Tahin'i Jesosy isika rehetra dia faly miarahaba antsika indray ny tenako amin'ny anaran'i Jesosy Ranabavy Erika izay mpanompon'Andriamanitra ao amin'ny gropy izay maresy izay tarihan'ny pasitera mivady izay misahana sy mitantana ny fandaharana vavaka fiambenana sy andramoka izao ao dia maro izay ao ny mpikambana mpitory filazantsara, filazantsaran'ny fahamarinana, dia maromaro ny zana-pandaharana izay misy ao amin'izany vondrona izany. Maromaro ny fandaharana mampa-, zana-pandaharana mampahery, ny Akihery, ny Tenin'aina, ny Aki Getsemane, ny Takariva Mahafinaritra, ny Commencement Akira, ny Sandrata, ny Ranombavaka izay Ranombavaka izay ho entina ho an'ny ho an'ny tanora, ho an'ny firenena, ho an'ny marary, ho an'ny malahelo an. Dia ao ihany koa ny fitinam-peo an-tsoratra sy an-tsary an. Maro maro be izany ny vondrona ao amin'izany groupe izay maresy izany an. Dia manasa anao ary an mba Hanaraka ny fandaharana vavaka be fiambenana isaka isak'alina amin'ny manomboka amin'ny 9 ora alina dia ny ny sabata ihany koa misy fotoam-pivavahana manomboka amin'ny 9 ora maraina dia izay indray no hafatra kely ampitaiko aminareo dia tahin'i Jesosy daholo dia mino sy matoky aho fa Tonga maro anareo hijery an'izany fandaharana ataonay izany. Dia tsy adino ihany koa misy radio, radio an'i Andramoka Izahao koa afaka tsidihanareo. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 point akiradio point point com dia tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra.